Tsy afaka mankany nga za io? Afaka ka! Fa raha andeha ho any ndry a! Izy efa lasa! Raha pisy ndry ry kala mitsapa vintana! Vao misy ny ary ny kala kely ity. Tsy faly be zay izy e! Faly n'inona? Nandreraka anah mihitsy ny zavatra nataony androany. Tsy androany fotsiny moa izany e, fa ny androany no tena nahasosotra anah. Tena nahakamo anah mihitsy e, tsy zakako intsony. Aa, anontaniako nareo, vao miditra avy any dia mahita ny fivandravandranareo dia mampite hitsoaka matanjaka mihitsy, tena marina e. Mandana mihitsy mitsoaka. Raha za no otranao, mandeha mitsoaka aho fa menatra. I Karina vao nivoaka avy ao tena sorena be mihitsy. Izany fotsiny no teneniny hoe andeha hono moa ndana fa ao ny olanao. Fa zao kosa aloha James e, raha izaho tsy hanaiky mihitsy ny handehanan'i Noro eto. Zao ve papa vao tonga? Ie, zao hitan'i zoky. Raha za papa tonga dia mandeha mody matory e. Eny e, fa aleo atrehanao izay miseho eo. Courage papa a. Zany akia fa misy zavatra misy zavatra maro tsaroana e. Za ary no tena tia an'i Aneko, tena tiako izy. Humm. Efa monina zany ndry miafina tamiko. Izy kosa ve ki tonga aty efa mijery an-dry aty dia tsy hiresaka ve nareo? Henoy aloha zany boky zany. Tena restaurant mihitsy ve? Ie, na za ary akia tena gaga mihitsy. Aza mitapitapy re ry Delphine. Za raha miandry efa lasa tato, ianao indray no misolo azy. Tena tsy hitako aloha izy ry madama be a! Mbola tsy tonga izany izy. Dia tiany sary ery izy izany. Tsara akia izany rehefa mahafinaritra ndry androany. Za koa nge efa niteny an-dry e! Sakafo maraina koa. Sakafo maraina anankiroa. Fa nga monsieur kely tena lamba be mihitsiny e! Maninona? Dia ahoana izany za raha raha tena ratsy taty Noro dia tsy rarahiko koa izany momba an'i Sirène. Zay anie le efa noteneniko anao zay e! Zay angaha ianao vao tonga saina? Tsy mety izany fa mila miresaka amin'ny anay aho. Lohan! Lo! Avelao le izy handray an-tanana ny fiainany ry Ndrina a! Zay le ilainy zay! Skaz! Avelao hoa! Ny anao zao an, vola tokony hamerenana ny orinasa zao no mila tadiavinao. Nandeha ho aiza aloha mbola tsy hay hoe ho aiza fa any any. Zay no itenenako an-dry teo hoe handeha hanjono. Mbola tsy hay na ho tsara na ho ratsy ny vintana e! Sao tsy tadidin-dry ary fa za foana anie no nipondre taloha e! Za anie niantoka an'iny e! Fa izy izany hoe taloha, efa taloha izany. Tsy handrizo raha mba efa niova. Androany aho nanokana fotoana mba hiarahako amin-dry mihitsiny. Miaraka aminà handeha hiasa? Izany ve dia mety? Inona moa ny olana? Za ange no déchet e! Sao mba hiaraka amiko handeha hiasa ary e! Any am-piasana nareo ve? Ie. Raikitra. DCT an! Andeha tsika. Ndao. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaota patabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me. Hay moa ndry tany. Fa dia davin-dry ho aiza indray aho? Efa ela be ny torintsika fa ndry mbola manao inona? Azafady akia, dia aiza ilay izy? Any amin'ny paompiko. Dia latsahan-dry tany ve? Za kosa aloha tsy mahatondra an'iny aty izany na hisy afo miredareda ato amin'ity trano ity e. Tena ila hilatsaka mihitsy ny sandriko tamin'ilay indray andro iny. Ndry kosa izany. Dia efa feno? Oh. Fa inona fotsiny izany e? Navelako amiko, tsy nety tonga ndry. Za ve hameno an'iny fotsiny nefa ndry aho tsy tonga akory. Ka tokony feno ndry ihany ilay izy an, dia avy eo za naka an'ilay izy tany fotsiny. Ka raha feno teo zao ilay izy dia nisy mibata sady miaraka amin'ilay seau efa misy ranoko. Ka zao zao ilay izy tsisy miambina dia mitovy ihany izany. Fa tsy nisy rano. Ndry kosa izany. Ka tsy azoko mihitsy izany mivarotra. Za aza mivarotra milahatra vao maraina any mivarotra avy eo tsy tonga akory. Azafady kia, mbola varian-dresaka tamin'ny mamanareo koa anie za teo e. Fa raha tsy aiza izany maman? Efa lasa izy e! Fa mitery an-dry aho a, efa kely sisa. Nini? Aa, ndana aloha fenoy ilay rano dia avy eo tantaraiko an-dry rehefa miverina avy any ndry e. Dia tena tamin'ny vahatra a? Tamy ihany aho a! Ndana fa ho avy ihany aho izao. Eny ariko. Kely sisa. Tena kely sisa. Ah, Delphine koa manaitra a. Salama Madekely, hay ve Madekely mitahy? Ie. Dia ahoana? Natsiro ny sakafo maraina? Ie. Tsara izany. Neve- raha mbola neveriko fa Madekely ary ny tao vao mainka mbola nataoko natsiro be mihitsy. Delphine koa izany. Ary aiza izany ianay? Misy kely ve? Tsy ao amin'ny douche ao ihany ve izy? Eny marina. Alefa jereko ao. Izay mpanjevonareo roa kely ao. Ao amin'ny douche marina ianay. Aleo tonga dia omaniko ny akanjony. Tonga dia omaniko ny akanjon'lah a! Ahoana ry Madika? Ahoana akia? Ndry. Maninona Delphine indray za e? Tena mahafatsiarotsiaro anah amin'ny taloha mihitsy. Ndry. Tsara rehefa miverina amin'ny laoniny. Anay a! Efa reto ny akanjon'lah a! Ianay a! Ianay! Fa misy inona? An? An? Lohan'ny famonina ity ndry? Manamboatra ny akanjon'ny lahako. Eh sipa ny lahy taloha zany manamboatra ny akanjon'ny lahy vao maraina. Tsy misy an'izany akia a. Dia mbola mandainga ihany? Fa za ve zany aminareo vendrana mihitsy satria hoe za avy any ambanivohitra dia hoe vendrana, nadra. Calme aloha ndry, calme aloha kay ndry. Mbox calme aloha. Lohanina, miangavy an'i Ndry kay sao ndana mba mivoaka ny efitranoko a. Dia apetraho iny. Box, tsy misy iniana akia entre anay a. Tena mandiso fanantenana anao mihitsy ianao. Sérieux. Fa nahoana ianao tsy mino ahy e? Box, ianao akia loza. Ino inona? Ino lainga lainga tsara lahatra? Fa maninona ndry tsy mety mino anah mihitsiny e? Efa hoe tsy misy iniana intsony nga aminay e! Tena sûr amin'izany ialahy? Vieko! Fa maninona ndry tsy mety mino anah mihitsy nefa e? Satria ny masoko roa izao no nahita. Hitako. Mba manina moa izany izy manamboatra ny akanjo roa vao maraina? Satria nareo miaraka fa tsy vendrana. Leo be za! Tena hoe leo be! Tena leo anao aho. Box a! Tsy akatry angambany akia monsieur le DG? Miandry anazy nga akia ndry? Eny akia, efa efa hatramin'ny maraina aho nitazatazana anazy mihitsy e. Za koa ary akia mba miandry azy fa hay ve izy tsy teo tamin'ny mahatrony maraina e? Ie, tamin'ny maraina moa izy teo e, fa androany hariva no tsy haiko. Humm, fa saika hanao inona ndry? Euh, saika hanao signer an'ireto dossier ireto akia za a. Euh, contrat-na client mantsy izy ity. Humm. Tsy miverina aty am-piasana zany ndry demain? Euh, ka nasain'i Rafina anaty trano ireto fotsiny akia za androany a. Dia manao porte à porte ohatran'ny ohatran'ny isan'andro ihany avy eo. Fa raha tsy tonga akia DG raha androany dia tsy maintsy miakatra première heure ihany aho rahampitso. Za koa ange akia miandry azy mafy e. Ah, fa ny tena mahakamo koa ange akia raha vao hitan'i Raf tsy manao iny indry dia omeny asa hafa indray. Andry angamba izany fa raha za kely mba le mampime va tonga dia andeha ahitsiko any amin'ny DG any a. C'est strict be nefa ny génération old man mihitsy. Ah, akaiky an'i DG moa nareo ka. Vakiana fotsiny angaha akia. Ah, oa zay ry fitiavana kely e. Fa rehefa tonga akia DG dia aleo aloha ndry miditra aloha fa za mbola somary elaela kely e. Tena efa lasa mihitsy. Kalo, tena mbola tsy tonga saina foana ary madama be hatramin'izao. Ao aloha, tantarao tsara fa na izaho koa ary ange mbola tena tsy tonga saina mihitsy e. Tena speed be hoa. Marina e. Eny hoa, avereno. Tantarao. Ilay tamin'ny maraina be nge e. Eny hoa. Ilay monsieur kely ilay lasa naka sakafo maraina iny an, dia efa fantatro hoe manam-bahiny. Fa tsy fantatro fotsiny hoe iza ilay vahiny. Eny e, tsy dia tena hoe nandra be aho moa izany fa tena hoe tia mihitsy ny sipany. Ka izay mihitsy ny rariny sy ny hitsiny e! Eny hoa, izay koa no tao an-tsaiko tamin'ny voalohany. Fa avy eo nge izaho nahita an'i Mademoiselle Lohanina teo amin'ny couloir e! Dia nanaikinaiky fotsiny izy tamin'ilay fanontaniako hoe hay ve i Mademoiselle Lohanina no tao e! Hay kay tonga dia sipan'i Monsieur kely no tao amin'ny douche. Ok akia, merci. Fa indrasako kely ihany akia izy aloha, miandry eo amin'ny eo amin'ny 15 minutes eo aho. Dia rehefa tsy tonga izy dia apetrako ao amin'i Nadia reto ka. Za aloha akia tsisy atao dia indrasako eto ihany aloha. Ary metimety mihitsy ange indry izany androany e. Nga akia androany ihany e, tsy maintsy manao metimety foana. Mety akia izany ko, vitan'ny hafa moa ve tsy ho vita e. Ah, ka izay mihitsy akia. Rehefa tsy manana finiavana ndry a, dia tsy ho tsara izany mihitsy. Hum, finiavana eo ihany fa mila vola koa ange akia e. Raha tonga any an-trano ndry a, dia misakafo tonga dia matory, dia hitovy amin'ny sasany maka 15 minutes hanamboarana volo, hanosorana crème, sy ny sisa e. Tse, hitanao akia fa mba fa mba gaga amin'ireny olona mitsiriritra ny hafa ireny foana akia za, nefa tsisy effort ataony akory. Ka zay mihitsy nge hoa e! Zay indrindra izao ilay madama akaikin'ny birao madame Nadia io e! Korotana be nefa kay dia manam-bola e! Oh serika e! Ndry ka! Fa ho avy ary ve ilay DG iny sa ahoana? Tsy maintsy miandry eto kely aloha izany isika. Mipetraka kely eto mandrapaha. Averiko fa mifamerina kay ry zareo. Ka zany no alehany ka, tsy misaina tsara vao mba miteny. Ka zay mihitsy ange zany ary madama be no tsy azoko hoe fa maninona moa zany mademoiselle kely, mademoiselle Loana nanaiky ny zavatra noteneniko. Sady izy koa tonga dia hoe hanomana ny akanjon'i monsieur kely. Dia ny eritreretiko izany dia hoe hifamerina izany ry zareo. Han! Hay kay sipan'i monsieur kely ny tao amin'ny douche. Loza inona re ity ry madama be a! Tena hoe. Ataovy sady voalohany izay no farany. Ataovy anatra ho an'ny sisa. Fa izao koa ange e, ianao ange tsy mety tsy mety fay mihitsy e. Efa impiry tenenina foana moa hoe aza maika mandray an-tendrony izany e. Dia mety hanao ahoana izany ny toy an'izao ry madama be? Aiza moa no ahalalako an'izany? Tsika sy ianao ange izao samy eto an-trano eto daholo e. Enga anie mba hilamina fotsiny ry zareo. Dia tena mety hilamina ve? Fa tena tezitra be mihitsy ange hoa ry madama be ilay sipan'i monsieur kely iny e. Na izaho tsy izy arako. Dia dia inona izany no ataontsika? Ataontsika? Ianao no nanomboka azy ko tsika tsika. Ao indray kosa ry madama be, dia avelan'i madama be kosa ve izany? Dia ahoana raha tezitra be amin'izany monsieur kely? Hum, dia zakao ny anao. Amin'izay koa ianao mba mety ho faiko. Ao indray kosa madama be kosa anie. Mandrosoa e. Bakeo mandroso. Lehilahy irery izany no mipetraka ato? Ah, fa be dia be izay ny ato. Petrapetraho. Trano be ohatr'izao mihitsy izy ity e. Petrapetraho e. Zao akia ny ato aminahy. Somary mikorontana fa hain-dry ihany. Tokantranon-dahy e. Nijery baolina zay za tamin'ny alina dia taraiky natory teto, juste naka lamba fotsiny. Tena malalaka kosa ato amin'lah zany a! Eeh. Antonona fa misy mpanao vacances tsara mihitsy ato. Humm, hitako mihitsy ka. Fa hono e, ialahy sisa izany miara-mipetraka ato. Ilay zandrilahy faralahy iny ve izay tsy efa nanambady? Efa niteraka ary izy e. Dia i Ranjoko indray tsy efa hanambina ato. Ka izay anie ho ahy e. Dia ahoana, iza izany mba naman'lah ato? Be da be ry zareo a! Sady amin'ilay manao be mihitsy. Hum! Manao be? Akohako e! Izay no mba akamako ato. Manana fahanginako ato e. Ao ambadika ao ny terrain an-zareo. Hay ve e! Heveriko fa mba olona koa ity resahanao. Dia ahoana? Dia tsy tsy mangina be ato ve elah? Reo mba manana fianakaviako manala fahanginako ato e. Indraindray ary anie za tena tsisy tany ipetrahana mihitsy amin'ny fikarakarana an zareo. Andao ndry entiko mijery ny any ambadika any. Présenteko amin'ny ekipako rehetra. Aa ka! Ok aloha rehefa avy eo izany. Fa zao an! Entin'lah manao visite ny trano koa za rehefa avy eo an! Inona izany atao an-dry? Hay mandrapaha aloha e! Alao angalako jus dia tenenin-dry izay tian-dry avy eo. Aza mihafahafa an! Mihetsika ndry ry Alisoa. Ha! Efa hitako ery ny hoavin'ity trano ity. Io télé io izao an, ataoko avy etsy indray. Dress! Fa hay ve ilay Hasina manam-bola be ohatr'izao e? Noheveriko fa zesta fotsiny mantsy ilay tany amin'ny resto ireny. Dia inona izany hono no tena asany e? Aa, aza miseho intéressé be aloha ndry ry Alisoa a! Calme fotsiny aloha. Kilalao efa hain-dry tsara mihitsy io. Razanakoto aza babon-dry nandritry ny firy taonako. Vao may ity maivan-doha mitovy amin'ny akoho ity. Ity ve tsy ataon-dry indraim-bava fotsiny dia vita e? Eto aloha no misy akia. Dia ndry izany tsy nanininona mihitsy e? Aza misahirana lesy a! Izay misy ao fotsiny omena e! Izay misy ao atao. Ka le ao mihitsy nge no tsisy e! Zavatra manta daholo ny ao. Sa hahandro ndry? Hahandro? Hatramin'ny oviana koa ianao no nahita nanahandro sakafo izany e? Maninona tsara an? Le ty koa lesy le fa aza avy analahy impiry ary zany e. Ka hitanao zavatra tsy azoko an. Hoe maninona moa zany hoe ny sipa anakiroa tonga dia miaraka atao anatin'ny chambre an'lah. Fa tena zany mihitsy angamba ilay izy. Tena zany ilay izy ko. Ny tena ma- le zavatra hoe matetika iainako zany dia ny hoe sipa folo indray miaraka ohatr'izany. Fa tamin'ity nge tsy zany e. Fa hoe iza moa Loana dia Mbox moa? Mbola tiana lesy e. Hay, izay mihitsy ny anarany. Dia ahoana no possible an'izany hoe le Loana sy le Mbola Tiana niaraka tao amin'lah? Zany hoe ty mba manontany tena mihitsy ary ny amin'izany e. Bolida. Ahoana ry ty? Tsy maintsy apetrako amin'lah ty fanontaniana ity. Mitsotra anao lisany aho, tsy mametraka olana mihitsy na hoe miaraka ialahy sy Loana. Fa ny fanontaniako dia izao. Lisany ve tsy miaraka e? Za koa ary lesy mba manontany tena ka. Tsy izany mihitsy manko a. Fa raha izao zavatra izao no mitohy, dia nanimba ny fiainako mihitsy ny tanjon'i Lohanina. Satria tsy haiko intsony ny zavatra anatin'ny sainy a. Dia izay mahatonga anà manontany manontany an'lah hoe aiza ho aiza lisany amin'izao. Fa izao an, aleo fa hianatra hahandro sakafo aho. Dia amin'izay rehefa mankaty amin'ny manaraka aho dia hanamboarako sakafo matsiro be mihitsy ialahy an. Dia amin'izay an, ataoko amin'ilay misy épices ireny mihitsy ilay izy amin'izay ilay masiatsiaka ireny. Mety amin'lah? Mety amiko mihitsy izany e. Dia tsy nanininona mihitsy izany ry? Hum. Aleo aloha androany mi-commande isika e. Ahoana indray ary izany? Hum, makany izany tsika mi-commande dia miara-miverina amintsika izy avy eo mi-livrer. Aa ka! Avia moa ianao e! Tena hita mihitsy ity hoe dada miando marina. Raha miando izao ny teo dia sûr aho fa tena niteny ohatr'izany koa. Hum! Hitanao, jereo tsara ity. Ireto misy karazana menu an-dry zareo. Reo. Hitanao tsara io? Dia misafidy misafidy amin'izay tianao amin'ireo ianao an, dia atsoko fotsiny ry zareo an, dia tonga eo, tsy mila makany tsika. Hay ve izany e! Tonga dia nenà dia izay tian-dry tiako foana. Izany? Andraso ary aloha hijery kely aho e. Ataoko amin'ilay zavatra mamy izany an? Miara-mianoka ny mamy eto izany tsika. Mahafana izy izany an. Afaka manala akanjo ndry an. Koa tsy vao mainka ve hafana eto koa ialahy raha hanala akanjo eto an? Nenà aloha an! Zavatra tiako hozina anà aloha an! I Bolida zany efa naka fanapahan-kevitra e! Fa ny zavatra tsy fantako fotsiny kosa aloha an hoe elah ve nisy fotoana efa nanam-potoana niresahana an'izay tamin'i Loana? Tsy amin'ny lisany marina le toerana dia mianiany ohatr'izany lisany. Tairo fa mazaka. Ahoana e? Mba mianiany aho lesy fa elah nge bandy milay elah! Elah koa zany. Fa lisany ohatran'ny miasa saina be amin'ilay resaka. Sa hoe an? Elah mila maka fotoana miresaka an'izany amin'i Loane. Dia lisany mpinamana aza adino zay fa mpinamana lisany. Tsika moa zany. Dia zay tsy fifandomena aloha fa inona ary ty? Lasa saina be tsy. Ary avy aiza maman zany? Avy any amin'ny dadanareo akia. Ary mbola atody indray nga akia ny laoka. Ie, ity no asainy zavatra nataoko teo fa asainy manampy anazy aho. Izy manao zavatra ao ambadika ao manasa vilia. Tsy maraina, tsy atoandro, tsy hariva, atody foana kosa ve kiko. Soa ihany aloha fa efa nisakafo e. Za tsy hihinana intsony fa avelao io handresy vahatra. Oay! Petraho aloha ndry eto akaikiko eto. Fa nitondra maman zavatra angaha za? Sa inona no navoky an'i maman? Tsy izany fa hiresaka momba ny dadan-dry tsika e. Fa misy inona indray? Izao ry Mianto a! Ataovy izay azahoan-dry ny fon'ny dadanareo. Ny fony? Ie. Za ry maman tsy miditra amin'izany plan plan maman izany intsony a! Fay aho fa aoka izay. Tsy azoko. Inona amin'ilay zavatra lazaiko izay aloha izany ilay hoe tsy mety, tsy miditra sy ratsy? Ka ataon'i maman inona izany ny fony? Sa omena ny mpaka fo dia mahazo vola be e? Andriakiako, ory mianto a! Fa ndry ity izany dia mandra-pahoviana no hijanona bado vava ohatr'izao? Ka. Fa mbola te hijanona amin'izao fijaliana sy fahantrana mahazo antsika izao nga ndry an? Tamin'ny oviana izao tsika mba nanao an'izany shopping izany farany? Tsy te hijanona aho fa tsy vitako izany ampanaovin'i maman anah izany ka. Ka zay fotsiny e! Henoy tsara a! Mandehana ndry mankany amin'ny dadanareo dia ataovy izay itiavany an-dry a! Dia foromporony izay resaka azon-dry foronina retraretra, mody lazao, mody tsy haiko e, mody lazao hoe tian-dry izy, tsy misy dada tsara indrindra ankoatra azy, tsy haiko izay izay foronin-dry any fotsiny e! Koa tiana izany dada? Atao ohatran'ilay fataony anay amin'ny sipa ireny izany. Ekako. Ory mianto a. Kivy amin-dry ity mihitsy aho. Za anie ry kiala tsy mitady zavatra sarotra be ho ataon-dry e! Sady maninona koa zao raha mba mihaino tsara rehefa resahana? Ka maman koa nge masiaka be e! Afaka miresaka amin'izay e. Box? Eh, mbola tiana. Miresaka amiko ngah ndry? Ie, miresaka amin-dry mihitsy aho. Hoe ahoana akia? Fa maninona ndry no tonga tonga aty sahadiny? Maina ny lamba. Ie, lamba anie maina e, ohatry ny isan'andro foana. Sady izany ange no anontaniako an-dry e. Fa maninona hoa ndry no tonga aty sahadiny? Nga niady nareo? Ah, maninona? Efa hoe fa maninona hoa ndry no tonga aty sahadiny hoa? Sady maninona akia anie no tsy nanatitra an-dry taty? Fa nga akia niady nareo? Ah, tsy niady izany akia izay a. Za fotsiny tsy te hiveraka aminy dia izay. An? Fa naninona? Tsy haiko akia By a, tsy haiko hoe za ve no saro-piaro loatra sa ve hoe i Anay no tsy miraharaha anah mihitsy. Tsy haiko, tsy haiko. Ahoana koa aza an? Fa saro-piaro amin'iza izany ndry? Za ve akia tonga ao an-tranony dia tonga ao ilay sipany taloha iny. Han? Le sipan'i anay le hoe fiancé an'le hoe zanaka mpanankarena be iny ve izany? Ie iny ko, ray ihany ange ny sipany taloha e. Dia? Dia tonga tao an-tranony tao iny. Zao an. Zao ary. Ataovy an'izay rehefa izay ny fomba azahoan-dry an'ilay izy an. Koto io izany dadanareo an. Dia ataovy izay itiavany antsika mba hialantsika amin'izao fahoriana fahoriana mahazo antsika izao. Dia anontanio izay zavatra tiany an, dia ataontsika. Dia ahoana raha tsy haiko ny manao an'izany? Tsia! Zavatra tsotra be izany ry Mianto a! Manontany fotsiny ny ataonao. Fantaro hoe inona ny zavatra tiany an, fa ilaintsika izany. Aleo zany soratan'i maman dia amin'izay ianarako tsianjery dia amin'izay tsisy diso ka. Tsy soratana zany e! Aza mitady zavatra sarotra ndry! Vao may tsisy tadidin-dry raha ho soratana izany. Ok ary e! Zao an! Hisolo akanjo aho. Dia eritrereto eo daholo izay zavatra tokony ho resahan-dry aminy. Andeha ho any aminazy aho izany dia anontaniako izay zavatra tiany dia teneniko amin'ny maman. Dia teneniko izy hoe sahirana be izahay dia mila vola. Fa angaha atao direct be ohatr'izany ilay izy rehefa miresaka e? Tsy mety izany. Rehefa miresaka dia mba somary ahodikodina aholakolaka fa tsy tonga dia atao an'izany. Rehefa miresaka izao ndry dia tokony mba mody miteny hoe za rehefa mangataka goûter amin'i maman dia hozy izy maman hoe lasa nandeha nanao vacances ny vola. Afaka milaza koa ndry hoe zay tsy dia misakafo matsiro ao an-trano, sahirana be. Mba ohatrohatr'izany. Dia ahoana raha miteny izy hoe ndana koa za manao vacances dia rehefa mody dia hoenti mody miaraka aminareo ilay vola? Ry kiako ô. Saro-teny re izany ry Miando a! Aa, ok izay, tapitra! Tapitra a! Resaho fotsiny izay tian-dry resahana any aminy any. Dia aleo nareo samy nareo koa mifampiresaka ka. Nareo mifandray resaka tsara sady mitovy. Ok a! Asiana menaka moa izany ilay vilany ato sa ahoana? Ohatry e! Fa fa angaha moa tsy hoe efa mpinamana efa hatramin'ny mbola kely zareo dia dia mety hoe mamangy an'azy fotsiny izany izy? Fa ndry fotsiny sarosaro-piaro be eo. Fa za ve aloha no namandrisa le sipan'ny anay taloha e? Ao ary e, ndry akia ny namako a! Fa ndry hoa aza saro-piaro be fa mety hoe mamangy ny fianakaviany fotsiny ange izy e! Amin'ny maha mpinamana an-dry zareo le efa hoe hatramin'ny mbola kely a, dia mety namangy tany fotsiny izy izany. Mamangy ahoana? Aiza misy olona mamangy dia tonga any amin'ny efitranon'ilay olona mihitsy no manokatra ny armoire-ny dia manamboatra ny akanjony. An? Namoaka ny akanjony ahoana? Dia akanjon'iza ary tena tsisy azoko mihitsy izany ka. Efa hoe namoaka ny akanjony anay tao amin'ny armoire hoa izy, omaniny vao maraina eo ilay akanjo. Fa angaha moa ki tsy hoe vadiny no mikarakara an'izany? Hay azon-dry ihany ilay hoe za no mahatezitra anah dia lazainy fa hoe za hono no saro-piaro amin'ny tsisy dikany hoe zavatra tsisy iniana izany hono e, naleoko mihitsy nandeha. Dia izany ve ki? Dia tsy mba narahany taty akory izany ndry e? Dia tsy mba nanazava an'izany akory izany izy tamin-dry e? Fa navelany ndry nandeha fotsiny e? Sao dia heverin-dry fa film ary ity ka hoe hifanazava dia hifanarakaraka. Za raha niara kia za mihitsy no vendrana. Pssss. Ndao kia andeha, ndao. Hariva ihany ny andro dia leo be aho, ndao andeha. Ndao soloa ary. Ndao ary e. Ndao ary e. Fa ahoana indray ireny resakareo ireny e? Hay ndry resaka teo? Manirikirana mihitsy kia miresaka amin'ilay miantoka. Manakobana an'ireto tao ivelany tao aho dia henoko daholo ny resakareo. Tena manoatra ny miresaka amin'olona tsy haiko, ohatran'ny misy retard ireny. Tena tsy haiko intsony mihitsy hoe rehefa miresaka amin'iny aho dia tokony ho tezitra ve sa tokony himeme ve sa tsy haiko. Izany ve dia ho vaovao amin-dry e? Rehefa miresaka amin'i Ando aho dia alaina moramora mihitsy ny mety amin'iny. Fa dia tena hoe mitovy tanteraka amin'ilay Hasina tsy dadadadany foana mihitsy. Miresaka ela amin'ny Hasina izany anie kika tena. Tena hoe ohatran'ny olona to dia fantatry ndry mihitsy hoe olona vendrana, dondrona. Voavaly tsara izany izao ilay fanontanian-dry hoe iza no tahafin'iny zaza iny. Hum! Fa ny efa teneniko an-dry izany tsy misy hanalana e! Mitovy tanteraka. Fa ahoana aloha e? Miova hevitra izany ndry? Oh ry ty a! Mpanakarem-be kay ilay Hasina. Tsy nampoiziko. Heveriko fa mamonolona anà fotsiny anie Razoky ilay nitondra anà tany amin'ny resto e! Dia nihodina nankany indray izany ny fiarakodia? Tsika tsy mandeha any Kodahoto izany a! Any amin'izay mamokatra ihany. Fa sahirana efa mila handefitra ity ve ry kala dia mbola hihanahana ihany? Izay mihitsy ilay efa nahafantarako an-dry hatramin'izay. Na mahita an'izao paoziko izao tsy afaka mikarakara tena, ny volo tsy vita, ny hoho tsy voakarakara, tsy mampalahelo ve ki? Fa tsy taitra ndry, tsy maintsy tratrarintsika ny tanjontsika an! Sady efa miala indray raha hialosoa sy ny plan-ny e! Tandremo indray raha matotra antsika sy ndry izany plan-ndry izany an! Aza taitra ndry e! Zavatra navoa tsy hiverenana izany intsony. Plan efa matotra tsara rafitra tsara izany. Efa misy ABC mihitsy. Tsara izany. Sady efa vita koa ny anjarako e. Fa nataoko izay nihaonanareo a, dia anareo ny sisa. Ohatry ny efa hitako etsy sahady izao ny ny hanaovako ny lokon'io trano be an'io. Fa hono hoa, inona indray izany izao ny plan an-dry ao aorianan'io anjaran'i Miandy io? Mety ho gaga ndry. Ho atombontsika amin'ny fianarana fandrahoana sakafo. Mino aloha za fa misy antony izany zavatra ataon-dry izany a! Za moa izany dia efa manaraka anareo mianaka eny fotsiny. Tsy manara-ndry izany aho retsy a! Izay mihitsy moa. Merci akia. Eh, ok aloha e! Aza falifaly fa mbola lavitra anie ny lalana e! Hum. Tsy azoko. Fa ahoana moa izany tsy tokony ho falifaly? Ny endriky ndry ara nefa jereva falifaly be. Ka tsy mbola fantatry ndry ihany ve za e? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa taleto aho angamba e. Ka ho tampatampaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero Anao tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero Anao tiako e. Aminao ihany aho za no love Love baby, I'm falling in love Androsa fa za tsy mba MJ baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Mivatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.